Raha hampitso alina kosa ny fotoana omeny ny toeram-pisakafoanana la rotisserie an-tanety Behivato ireo mpiala voly izay manolotra kabare hiarahana amin'ny pension, tanjo ny toerana moa ny anome fahafaham-po an'ireo mpilanonana tonga eny an-toerana. Mpilanonana maherin'ny 500 no andrasan'ny la rotisserie an-tanety Behivato raha mpitso alina, mandritra ilay hetsika kabare hiarahana amin'ny pension. Natokana indrindra ho an'ireo rehetra izay mitady fialamboly faran'ny herinandro ity kabare rana amin'ny pension ity. Fidirana amin'ny vidy mirary, sakafo, hirahira, natao avokoa izay hanomezana fahafapo ireo mpilanonana. Azadiny izany rapito azy mba manifika irahantsika amin'ny pension hiara hiala voly tsika mba misindaka kely any amin'ny an'ny ville eto amin'ny la rotisserie ame fahafapo anareo daholo ny ekipa rehetrarehetra. Nampisehoan'ny fahavonoana ny anome fialamboly mahafinaritra ireo rehetra tonga etsy amin'ny la rotisserie eny an-tanety Behivato i pension. Eto maharitra adiny be dia be, tsy fetra fa mbola mirevy ny olona tonga eo dia tsy dia mirevy tsika, tsy dia misy hoe hatramin'ny ovinona na hatramin'ny firy fa izay fandehana eo dia mety. Ny hira efa fantatr' olona atao dia ny hira fantatr'olona misy atao ihany, dia indraindray misy ohatrany hoe interprétation kely angamba amin'izay anaovanay azy eo, mety hoe manao jeneraly kely zay, manaonao hira vahiny kely matinidinika. Afaka mandray anjary ianao rehefa tonga eo, indrindra fa ny vehivavy. Malalaka sy midadasika ny la rotisserie izay indray ity alavolo ny faran'ny herinandro ity. Voadidina rindrina ary misy mpiambina ny toerana fiantsoana ny fiara.